Dia mbola ankafalinina hatrany no iarabananao amin'ity alin'ny faha-16n'ny volana jolay 2020 ity. Ato anatin'ny fandaharana mety ho toetry ny andro hatrany. Mikasika an'izay mety ho toetry ny andro izay ary raha ho an'ny rahampitso manokana aloha dia ny aly izay malefaka antonony ihany indraindray amin'ny faritra sasany no tena handrafitra an'izay mety ho toetry ny andro izay, satria dia hikesaka hiakatra tsikelikely aloha dia rindrin-drahona izay tahantsika ato atsinanan'ny nosy ity. Araka izay koa dia somary ho mafy ny fitsokon'ny rivotra amin'iny ampovoan-tany iny sy amin'ny faritra Boeny, Atsimo Andrefana, manodidina ny faritra Menabe iny. Ny maripana kosa vokatr'izay dia amin'iny Atsimo Andrefana iny ihany aloha no ahitana fiakarana izay maripana izay, fa ny ankoatran'izay dia ho hidina izay maripana izay raha ho an'ny rahampitso manokana. Ny any an-dranomasina kosa dia tahantsika amin'ny sary fa dia mbola mitoetra hatrany ny filazana mikasika ny onjan-dranomasina mahery amin'iny morontsiraka andrefan'ny nosy manontolo sy morontsiraka atsimon'ny nosy iny. Ho an'ny rahampitso manokana kosa izy dia miampy amin'iny morontsiraky ny faritra atsinanana iny izay hahery koa ny onjan-dranomasina. Tokony hitandrina araka izany ny mpampiasa ny ranomasina amin'ireny toerana voalaza ireny ary hanaraka ny toromarika ny mpiandraikitra ao ifotony. Hojerentsika avy hatrany ary ny toetry ny andro ho an'ny rahampitso maraina tahajika fa dia manorana aloha izany ny faritra Sava sy ny faritra Analanjirofo, torak'izany ihany koa ny morontsiraky ny faritra Atsinanana sy Vatovavy Fitovinany, Andrahona iny Analamanga iny, Aranerika izy raha ho an'ny ilany atsinanan'i Vakinakaratra, Amoron'i-Mania sy Haute Matsiatra, Andrahona ihany koa ny faritra Melaky fa dia hifandimbiasan'ny Rahona sy ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Ny tolakandro ho an'izay rahampitso izay ihany ary dia tahantsika fa dia ahitana orana tandrifin-drahona aloha amin'iny Taolagnaro sy manodidididina ny Nosy Be amin'ny morontsiraky ny faritra amin'ny morontsiraky ny Ambanja iny. Mbola hanorana malefaka hatrany ny Sava sy Analanjirofo ary ny faritra Atsinanana, Andrahona ny ilany atsinanan'i Analamanga. Ny Amoron'i Mania sy ny Haute Matsiatra, arahana herika izy aty amin'iny Haute Matsiatra iny, andrahona hatrany koa ny morontsiraky ny Vatovavy Fitovinany sy Atsimo Atsinanana, raha toa ka ho maina any amin'ny faritra sisa. Mikasika ny vina maripana ho an'izay rahampitso izay ihany indray ary dia manodidina ny 9 ka hatramin'ny 11 ny ambany indrindra aty amin'ny ampovoan-tany, Vakinakaratra 9, manodidina ny 20 ka hatramin'ny 21 eo eo ny ambony indrindra aty amorontsiraka atsinanana kosa dia 17 ka hatramin'ny 19 ny ambany indrindra, raha toa ka 25 ka hatramin'ny 26 eo eo ny ambony indrindra. Morontsiraka andrefana moa dia 15 aty Toliara ny ambany indrindra, manodididina ny 20 eo amin'ny Morondava sy ny faritra Melaky iny, ary 28 ka hatramin'ny 31 ny morontsiraka andrefan'ny Nosy, mahatratra 32 kosa amin'iny Mahajanga iny no ambony indrindra. Dia izay indray no vinan'ny toetry ny andro afaka nitoetra anao tamin'ity anio ity. Mankasitraka anao indray ary nanaraka izany hatramin'ny farany. Amin'ny manaraka indray, veloma tompoko.